tonga eny Tsimbazaza amin'ny taratasy mangataka ireo solombavambahoaka namadika palitao iverina ao anatin'ny ara-dalàna. Fametrahana ny CV ho ministra, mandeha ny resaka farampitso no fantatra ny mpikambana anatin'ny gouvernemanta, mandat mafy ny isian'ny tsindry ny HVM. Tunnel ambany taintaina ny poniny, midina teny an-toerana ny teknisianina nijery ny zava-misy. Vetsy mitatatra, nety tamin'ireo mpamboly ny Orambe, fanadihadiana atao anatin'ny vaovao. Any Frantsa, miomana amin'ny ady atao amin'ny fampiororona ny vondrona Europeanina. Olona 4 hafa indray no misamborona noho ny raharaha Charlie Hebdo. Tonga soa tao anatin'ny fotoanany fampahalalam-baovao anterina ny araba saina mpanajana isika rehetra hiaraka aminay hatramin'ny farany araka ny nambara tanatin'ny lohateny teo loza mitatao ary tena manambana mihitsy ny momba ny tunnel etsy Ambandi tsy misy tsy mitaraina ary tsy misy tsy matahotra ny amin'ny mety ho fihotsahan'io tunnel io ny mpampiasa izany tunnel izany tamin'ity androany ity nihina tena toerana ny teknisiana saingy nilaza ny mbola miandry porofo hafa indray melohany rosona amin'ny fanamboarana azy nandrianina Ra Johnson eo amin'ny sariny Njara Randriantso. Ity tambony anjera sy ny tany miotsaka ity no nahatonga ny olona nitaintaina amin'ny mety hotsahan'ny tunnel eto Ambandi. Tany izay nanangona ny rano ho eto ambony ny tunnel. Miteraka vesatra ho an'ity fotodrafitrasa ity anefa izany rano miampitany izany. Androany vao nanomboka nijery ny zava-misy tety an-toerana ny ministeran'ny asa vaventy sy ny fiadidinan'ny tanàna. Mbola misy fanaraha-maso vao atao io misy point atao repère dia araha-maso matetitetika ahitana amin'ny fivoaran'le tunnel hoe tena mihetsika ve izy na hoe misy fiovana amin'ny omaly vao manomboka ametraka azy zao reo ny société polasy fa raha fijeriko azy aloha zay ialan'le rano na rano mitaritra any amin'ny sisiny na le mitsotsoka vetsany zava-dehibe hoe ahoana sy le rano any ambon'le tunnel mety hoe miandrona ao anatin'le ranotany le ina moa zany le tambon'olona menjera. Mbola miandry ny vokatra izany fanaraha-maso izany indray zany zao vao afaka manapa-kevitra ny fitondram-panjakana. Tsy fantatra ny daty sy ny fanamboarana sy ny fametrahana izay lalana ivoan'ny rano izay. Vao omaly anefa niovitrovotra teo amin'ny 2 minitra teo ny tato anatin'ity tunnel ity. Ankoatra ny vesatra zakain'ity fotodrafitrasa ity, manampitrotraka ihany koa ny fahanterany tunnel izay efa ho feno 20 taona. Ny taona 17 no nanamboarany ny tunnel iny zay ny hevitry ny teknisianany amin'ny izay avy nijery ny tunnel iny fa ny olon-tsotra izay mivezivezy amin'ny tunnel iny dia samy matahotra ary manahy avokoa. Enoantsika ny feon'ireo olon-tsotra sendra ny mpanao gazetinay. Ty tunnel ty aloha raha zao paoziny zao efa tena ratsy tokony tsy aro andanana tsy mihitsy satria io misy mitsitsa ny avato iny dia misy mitsitsa ihany koa ny arian'ny lohany ary. Dikan'izay raha io raha mety ho anay mpandeha tongotra amin'iny aloha sahirana ihany. Ohatra zany ary zay tsy tiako laza zao ary hoe tokony andeha tongotra fa ela ny bus matahotra mandeha ao ambaniny ao. Dia zay ny antony zany lasa hoe tsy maintsy miandry bus eto fa za tsy mandeha tongotra mandeha ao mihitsy. Ny tunnel reny efa tsy Ambandi ihany dia fatahorana zany. Tsy za aloha tsy naremarke hoe fa simba nanana fa dia mandalo tsy mieritreritana zany. Anao fanamboarana avy hatrany izy fa hanao hamon'olona be dia be indray io zay vao kitihana dia tokony misoroka an'izay zany. Tamin'ity androany ity ny tafa tamin'ny mpanao gazety ny filohan'ny delegasiona manoka ny tanàna n'Antananarivo isan'ireo teboka nametrahany mpanao gazety fantaniana taminy ny momba io tunnel etsy Ambandi io. Nilaza ny PDS fa tsy misy idirany commune ny momba ny fanamboarany ity tunnel ity fa anjara andraikitra ny ministeran'ny asa vaventy madiodio noho izy asa lehibe sy asa goavana. Enoantsika ny ampahany amin'ny valiteny nataony. Tena Ambandi dia tsy andraikitra ny commune ary tsy anjaranay no miteny hoe mahazo mandeha na tsy mahazo mandeha fa ny travaux publics io. Efa niantso ny ministre ny travaux publics sy ny tompony andraikitra tao androany maraina amoaka communiqué zareo anio. Dia ohatra izy milaza momba an'izay. Fa raha hatramin'ny anio aloha fahitako azy tsy mbola misy loza hitraka eo.
ary nilaza tamiko ny minisitra fa voatery tsy maintsy manafatra vahiny andinika manokana momban'io satria tsy manaza compétence zany. Ivadika amin'ireo maresaka politika isika efa miroso amin'ny fanesorana ireo solombavambahoaka voafidy tamin'ny anarany ny tsokan-darana na ihany koa tsy nanaraka ny fitsipiky ny antoko sy ny vondrona politika izay na voafidy azy ny vondrona politika mapara sy ny VPM MMM tsy hitsitsy izy ireo ary tsy andefitra intsony amin'ireo tsy manaraka ny fitsipiky ny vondrona politika na ny antoko izay na voafidy azy amin'ny tierinandro ity no alanenina faranjany ho an'ireo izay nanina Andriana Rajanson sy Njara Randriantsoa. Solombavambahoaka namadika ny palitao no ny antony maro samihafa. Ny antony lehibe indrindra dia ny hiady toerana ao anivon'ny gouvernement. Ny VPM MMM ahitana ny Benja Andriatsizehena lany-tany Manakara. Ny avy amin'ny Mapara tarihany Maranty Jean de Dieu sy ny ekipany. Fomba fanao politika hatrizay nandritra ny 50 taona saingy efa noferan'ny lalàna dia ny lalam-panorenana ankehitriny. Miroso amin'ny fanalany ireo mpamadika palitao manitsakitsaka ny lalam-panorenana ireo ny vondrona misy azy avy. Araka ny voalazan'ny lalàna ny fandefasana rappel à l'ordre indroa miantona raha mbola ka tsy miverina amin'izay fomba sy fihetsika izay ninia nandika ny lalàna sy ny fitsipika ao anatin'ny antoko zany ireo solombavambahoaka anatin'ny voakasikin'izany dia voatery tsy maintsy miroso amin'ny dingana manaraka ny tompon'andraikitra dia ny fanaovana ny déséance makany amin'ny ACC. Efa tonga ety Tsimbazaza ny taratasy mangataka ireo solombavambahoaka ireo mba hiverina anatin'ny valo. Ity taratasy fampetsony ity no dingana voalohany amin'ny fanesorana azy ireo tsy ho isan'ny solombavambahoaka intsony raha tonga ka mbola miziriziry amin'ny heviny. Hatreto tsy fantatra mazava azy tena isan'ireo solombavambahoaka mety hiongana amin'ny toeran'ireo. Ny andiny faharoa amin'ny fidipolo amin'ny lalam-panorenana dia miresaka indrindra ny momba izay hoe fisina solombavambahoaka miova amin'ny vondrona politika na voafidy azy izay efa manoloana izay taratasy fampatsiahivana nataon'ny vondrona politika na voafidy azy izay mbola mizozery amin'ny heviny ireo maparana nisy ireo VPM MMM nivadika loko politika ireo nani ireo izay mahazo rirany kokoa amin'ny fitondram-panjakana ankehitriny enotsika ny faneho-kevitry ny iray amin'izy ireo. Voalohany indrindra aloha somary gagagaga ihany hoe mahazo an'ilay taratasy rappel à l'ordre ny fantatro hatreto alohany mbola tsisy assemblée générale amin'ny fomba ara-dalàna natao. Ny assemblée générale zany manko dia tokony misy convocation miaraka aminazy izay zany ao anatin'ny député lany anatin'ny Mapara mbola tsy naray convocation. Raha nanapa-kevitra zany zareo tany fa niova ny coordonnateur national hatreto aloha ny ara-dalàna dia ny coordonnateur national dia mbola ministre Maranty Jean de Dieu zay ihany ny coordonnateur national anay. Ka raha ny tena izy zany izy ny tokony manao rappel à l'ordre fa tsy olona hafa. Donc tsy manan-kery iny amina iny taratasy iny. Ny mpitondra teny ny vondrona politika Mapara tamin'ny valandresaka nataony ho an'ny mpanao gazety ny taratasy fampetsona fivoriam-be izay nataony ny mpandrindra teo aloha Maranty Jean de Dieu nahafahana ny kitika ny farafitra ny barao politika izany vondrona politika izany sy ny fitsipika anatiny mife izany vondrona politika izany fa androany dia namory mpanao gazety tesy amin'ny foibeny ihany koa ny antoko politika HVM ny antoko eo amin'ny fitondrana izay nilaza nandritra ity fionana tamin'ny mpanao gazety ity fa dia nanaraka ny lalàna ny fanendrena ny prime ministre izay natao ny filohan'ny repoblika farany teo. Nilaza ihany koa ny HVM fa tsy misy ady varotra ny fanendrena ireo mpikambana ao anatin'ny gouvernement. Ny momba izay fanendrena ny prime ministre sy ny mpikambana gouvernement izay isan'ny adievitra tamin'ny herinandro iny manoloana ny adievitra dia nilaza sy mbola nitondra fanazavana androany ny solombavambahoaka voafidy tany amin'ny distrikany Kongo Jean Brunel Razafitsiandrof mikasika ny lalàna mifeny fanendrena ny prime ministre lehibe ny gouvernement izay hita amin'ny andininy fa 450 amin'ny lalam-panorenana tahaka izao ny fanazavany. Le article 54 dia tsy miresaka individu fa miresaka parti na groupe de parti. Ny article 72 nefa dia mametraka tsara fa ny
solombavam-bahoaka anankiray le tsangan'olona zany rehefa ao anatina parti anankiray izy a dia tsy mahazo mifindra parti mandra-pahatapitry ny mandahany. ny resaka gouvernemanta sy ny fanendrenan'ny prime ministre no resaka raha ny tsy litsofina mandeha dia mety ho amin'ny rahampitso no ivoahan'ny anaran'ireo mpikambana anatin'ny gouvernemanta ny général Jean Ravelonarivo voatontonona ho manao tsindry amin'ny prime ministre ny amin'ny fanendrena ireo ministra ireo ny filohan'ny antoko amin'ny fitondrana Rivo Rakotovao tsy litsofina ihany koa no naharenesana fa ireo mpikambana anatin'ny antoko HVM izay efa nomena sezana ministra tao anatin'ny gouvernemanta ny Cool Roger dia tsy hisy okitiany androany nanda mafy izany fanononana ny anaran'izany Andriamato Rivo Rakotovao inotsika ny fanazavany. Io zany a dia politika ohatran'ny politika rehetrarehetra io nefa mino za io fa misy resaka teknika koa satria zay no tokony bahana koa eto amin'ny firenena ny fahaizana mitondra n'izany firenena zany koa raha sitrakareo a dia tena ny filoham-pirenena mihitsy sy ny premier ministre no miantso an'izay olona consulteny ihany a mijery amin'izany équilibre zany a Madagasikara lehibe ihany koa mba jerena koa firenena ray manontolo fa tsy ny toerana anankiray na ohatr'izany zany a zany mampamalagasy malagasy mino fa reo lehibe olo manafahendren'ireo a jery an'izany rehetra zany. Any Tomasina trano ronjato no maikilan'ny afo olona iray no namony ainy vokatry izany trano goavana izany omaly tao an-drenivohitry Tomasina tao no nitrangany ity loza ity mitatitra ny vaovao Ravo mpanao gazetiny Viva any Tomasina. Tanambao Veriry nandravarava ny afo trano 200 tafo ny maikila forehitra lasa lavenina teto tsy nisy niangan'ireo entana rehetra tao an-trano anarivon'ireo trabona atreto tsy fantatra mazava tsara ny tena ny avian'ny afo olona iray no namony aina tsy nandrela ny BNGRC fa avy hatrany mitondra fanampiana ho an'ireto trabona reto tamin'ny alalan'ireo entana ilaina ny fiainana andavanandro. Andeha ho jerentsika ireo antontanisa farany avy amin'ny birao pirenena misahana ny fitantanana ny loza taorian'ny fandalovany rivodoza Shedza teto amintsika raha ny tatitra farany navoaka ny BNGRC dia manodidina ny 120 ireo namony ainy noho ny fandalovany ny rivodoza iny ary misa 736 sy ray hetsy ireo trabona manerana ny nosy ny aomena be sy vadivavy fidovonany ary ny ao amin'ny faritra atsimo atsinanany nosy iny no tena vomafy tamin'ny loza voajanahary iny ary raha ny fanazavany teo anivony BNGRC dia manomboka androany isaky ny amin'ny 12 atoandro dia anao tatitra atrany ny BNGRC. Eto Antananarivo vaky ny fefiloha tsy soavina tondraka ny renirano ny sisony vokany tanimboly maro no difitry ny rano izany rehetra izany dia niteraka olana teo amin'ny tantsa fatyantoka ihany koa eny an-tsena miavitsy ny legioma sy ny anana mialafo ihany koa izany Tiory Arso sy Njara Randrianjo. Raha indro isan-kerinandro teo aloha no tonga manjinjara anany ety an-tsena beby izao indray mandeha isam-bolana sisa vokatry ny orana dibo-drano ny tanimbolony ka izay kely azo avotana sisa no entina amidy. Rana aloha zao tena rano be misy anana sady misy fefiloha vaky misy dia difitra daholo ny fambolena. Kely amin'ny toerana vaventy ihany zao no nafa ny ambanimbany retsaretsy iny zao tonga dia sarona daholo misy tena vomafy misy ngamba zao indray mandeha isam-bolana miakatra eto raha izy vokatra iakatra. Mazava ho azy noho izay mba hisorohana ny fatyantoka miakatra ny vidin'ny anana ety amin'ireo tany-tsampanjinjara miakatra avy roeny mihitsy izany raha 9,000 ariary ny iray gona teo aloha mahatratra 10,000 sy R1,000 izany amin'izao fotoana izao. Miakatra be mihitsy izany ilay vidin'ilay anana dia raha vidin'ny R2 sy R1 io izay dia vatra telo sy R1 arivo ihany no alainay amin'ny isaky ny anana iray. Miaina ka tena miaina mihitsy satria kely dia izay eto an-tsena ihany zarazaraina dia samy mahazo kely daholo. Mafy ny manjohy ireo tantsaha sy ireo mpivarotranana ambonin'izany ny fitarenan'ireo mpanjifa amin'ny andavanandro noho ny vidin'ny anana izay miakatra be tampoka. Tsaraina ny vidiko atao ahoana raha tsy vidiny anaiky koa ilay izy no fekaran'ilay izy miakatra be mihitsy ny vidiny anana satria safotra ny rano daholo ny atsimon'ny rano iny aminay rehetrarehetra.
mijaly ireo tantsaha vokatry ny tondra-drano izay nateraky ny orana lava reny sy ny rivo-doza tato anatin'ny herinandro. Saingy tsy niany ireo tantsaha ihany, asa fiveloman'olona maro ihany koa no maty tanteraka tato anatin'ny fotoana fohy dia fohy. Fatiantoka sy fahoriana ho an'ny mpambolianana zany ny orambe ny kija saingy fifaliana kosa ho an'ireo mpamboly vary satria ho azy ireo dia vomay na tsara ny fambolena ny fisian'ny rotsakorana betsaka tamin'ity indray mitoraka ity mitoy ny fijinjana ny vary. Thierry Arsoux sy Yves Chanel. Mifarimbona ny rehetra tsy kely tsy lehibe, ampiakarina ny vary rehetra dia ny mbola tsy dibo-drano ny tanimbary. Hatreto aloha nety tsara tamin'ny volovary ny rotsakorana ho an'ireo mpamboly, saingy tsy azo lavina ny mety ho fiatraikan'ny vanim-potoanan'ny rivo-doza amin'ity taon'ity hoy Josh. Tahotra fotsiny izy amin'izao ny rano eny sady mamono mamelona. Tsy misy tokony ahinany amin'ny orana, saingy ny rivotra no tena olana amin'ny volovary. Ireo vary efa masaka no tena voakasika fa tsy ireo mbola maitso akory. Satria amin'ny recyclone volovary amin'ilay rivotra sy ilay inty, le rivotra sy le rano dia atahorana ho simba le vary milamaka. Vary maitso aloha mbola ilaina rano fa masaka kosa mety tsy ilaina rano intsony ka. Miompy-trondro ihany koa ny ankamaroan'ireo mpamboly vary ety be tsy mitatatra, any vao mametraka olana ny fiavian'ny orana be loatra, ny volovary sy ny fiompiana trondro izay mifampiankina tanteraka. Tsy maintsy miaraka amin'ny vary satria ilain'ilay trondro le foton'ilay ketsy iny dia hafa ny dobo dia hafa ny vary. Fararano isika izao, fotoana tsy tokony ilana orana amin'ny fambolena intsony, saingy miara-manaiky ireo mpamboly fa ilaina foana ny rano, fa ahina ihany ny mety ho voka-dratsy ny rehefa diso be loatra. Maresaka vokatry ny orana ihany sika ho an'ny eto an-drenivohitra dia ny fahasimban'ny lalana izay vezivezena amin'ny andavanandro no tena nateraka ny orana tsy akato tao anatin'ny andro maromaro izay tsy misy tsy mikakeka ny maro. Ny fahasimban'ny lalana izay miteraka fitohanana izay tsy izy ihany koa eto an-drenivohitra. Tovarak'Ondravony sy Yves Chanel. Tsy lavitra ve tsy Ambojatovo no nanaovana ny fanadihadiana, eto lavaka maro no miteraka ny fitohanan'ny fiarakodia, voatery mandeha mora sy miala ny lavaka arak'izay azo ataon'ny mpamily. Le fahasimana zany le embouteillage ny tena grave be. Oui, misy any hono amarina. Motisera, réseau reny, plein bloqué. Noho ireo olana ireo zany hoe ny fabetsahan'ny lavadavaka amin'ny lalana eto arivo dia voatery manamboatra fiara matetika ny tompony. Izy dia ratsy be tena tsisy fanamboarana e. Efa lasa manamboatra impiry zao ianao amin'itony? Raha vao atao bitika aloha mba simbasimba foana tanao zao amin'ny elonao zao dia efa nitsoaka ny zavatra misy plastika. Namboatra foana zao simba daholo ny lalana rehetra eto Antananarivo. Raha oharina tamin'ny taon-dasa hakatoky ny fety ny tombo avo roa eny ny fitohanan'ny fiara eto an-drenivohitra. Androany nilaza ny filohan'ny delegasiona manoka ny tanàna n'Antananarivo fa iroso amin'ny fanamboarana tsy hoe le ivadika amin'ny pejin'ny toe-karena vetivety isika tanjon'ny fitondram-panjakana ny ampiditra ireo ireo orinasa izay mbola tsy tafiditra amin'ny sehatry ny ara-dalàna ho ao anatin'ny sehatry ny ara-dalàna. Noho izany dia misy ny paikady vaovao izay hoentin'ny sampandrara ny etra mba hitondrana ireo orinasa ireo ho ao anatin'ny ara-dalàna. Isan'izany paikady izany ny fanomezana fampienana na fanomezana fahafampo sy tombony amin'ny resaka fampienana ny etra ihany koa an'ireo orinasa vao nisokatra tao anatin'ny roa taona. Tovo Rakondravony sy Yves Chanel. Paikady natao hanomezanaina ny mpandarana ho mindraisina, fanamevana ny fandoavan-ketra ho an'ireo orinasa vao misokatra. Ho amin'ity taona 2010 sy 2011 tsy ho takiana etra ireo orinasa vao niforona tao anatin'ny roa taona. Fotoana izy no tsy ahafahana ny fandoavan-ketra mba ahafahany mahazo rivotra feder fa rehefa avy eo zavatra tena soroana be ankoatran'ilay voalaza koa rehefa mamonana azy dia hoe mba tsy hoe tsy ho hitany rehefa tapizay fotoana zay l'expérience au niveau des investissements dia paritaka daholo lasa rivotra rehefa tapitra les périodes de grâce de 2 ans zany hoe manomboka takina amin'izay rehetra dia tsy hita. Nidiran'ny sehatra tsy miankina rehetra amin'ny ara-dalàna ny tanjona. Asika amin'ireo mieritreritra ny tsoaka ny fandoavan-ketra kosa nefa amin'ny fanjakana aoriany ny fanomezana tombony amin'ny etra tao ity. Mieritreritra ny fanjakana fa rehefa tsy hita ianao dia ho arahana ho averina any aminao daholo ireny etra avantage fiscaux nomenanao ireny rehefa créena ianao mba
mitsoka rehefa avy eo fa tsy any hoe anao production ampandroso ny firenena. Folatra amin'ny 20 ny tatao-ketra voarakitra ny vondeti-bolam-panjakana 2024 ho an'ireo vokatra efa vita. Tahy izay efa naheno. Ho an'ireo vokatra ilaina amin'ny fanodinana kosa na matière première dia mahatratra 5 ka hatramin'ny 10% ireo tatao-ketra takiny. Hoeny akato sy ny mandidina azy isika hoeny Ambohipo ny marimarina kokoa fiara 4x4 ny Emoreg no tonga teny Ambohipo ny aloha ireo mpianatra androany, mpianatra izay nanakandalana tamin'ny fandoroana pneu maly ny afara tamin'ny fanaparitahana azy ireo tamin'ny bomba mandatsa-dranomaso izay etsiky ny mpianatra omaly izay fanoherana ny fanagadrana ny namana izy ireo Beriza hatrany no fitakiana ireo mpianatra eny Ambohipo. Fa eny akato ihany efa bolana nianoka tao anatin'ny fialan-tsasatra hiala amin'ny fidonana pona. Inona no safidin'izy ireo analana izay efa bolana amin'ny izay nanao fanadihadiana mikasika izay ny mpanao gazety Anaisoa eo amin'ny sariny Njara Randriantso. Mpianatra roa samihafa, ny iray ny safidiny andalina fianarana, etsy ankilany tovolahy ny safidiny asa mandritra ny fotoam-pialan-tsasatra. Amin'ny 7h maraina, toy izao ny tontolo andriny André. Rotoroto, mivezivezy miaraka amin'ny sakafo ao an-dakozia sy manontany olona tonga hisakafo. Ny safidiny ho serveur André mandra-piavy ny fidirana any amin'ny anjerimanontolo. 7 taona ny tovolahy. Nahazo ny mari-pahaizana baccalauréat ny taona 2024 tany amin'ny faritra Vakinankaratra. Nanapa-kevitra ny anagombola eto an-drenivohitra anampiana indray aman-dreniny amin'ny saram-pianarana. Misy cousin anay dia mahafantatra ny patron anay izy dia izy nahitana hoe raha hitady fanampiana hanampy an'ny papa sy maman dia mandeha mba manampy kely aty amin'ny patron anay. Tontolo hafa mihitsy ny any Lydia. Ho azy, ny fianarana no zava-dehibe tokony ho alalinina anampiana izay efa norantovina. Izy kosa no Lydia 12 taona. Toa ny André, nahazo ny mari-pahaizana baccalauréat ny taona lasa. Ho azy, niandrato fahaizana mialoha ny idirana any amin'ny université ny tanjony. Antony tonga azy ny safidiny fianarana informatique. Satria mifandroso ny teknôlôjia amin'izao dia ilaina ny informatique sady eo amin'ny fianarana ilaina ny fahaizana informatique. Lava ny fialan-tsasatra ho andreo nahazo ny mari-pahaizana baccalauréat farany teo. Efa bolana teoriana, izay vao misy mangirana ny mety ho toy ny fianarana aty amin'ny Université Mpanjakana. Tato anatin'ny taona maromaro, mikorotana ny fandaharam-potoana aty amin'ny Université Mpanjakana. Zany dia vokatry ny fitokonana lava reny ataon'ny mpampianatra. Ireo maresaka saingy amin'ny eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena ny Frantsa taorian'ny herisetra izay nisy tany Frantsa dia mivondrona ny Europeana mikaroka vahaolana hoentina hiadiana amin'ny asa fampiororona ny fanamafisana ny sisy tanin'ny Europe ny espace Schengen no dinihana anatin'izany. France 24. Efa hita sotro ireo fepetra mitoraisina saingy hatrito aloha tsy mbola nisy fanapakevitra entitra. Anodidina ny fomba anatsarana ny fiara-miasa eo amin'ireo sampam-pitsikilovana Europeana ity fivoriana natao teo amin'ireo minisitry ny raharaham-bahiny Europeana ity. Hojerena ihany koa ny fomba iaraha-miasa amin'ny firenena hafa isan'izany Turquie na ihany koa ireo firenena Arabo. Isan'ireo nantsoina ny sekretera jeneraly ny Liga Arabo. Ny lehiben'ny diplomasia Europeana dia maniry mafy ny sy ny fifandraisana misimisy kokoa eo amin'ny rotonta. Everiko fa tsy maintsy hatsarantsika ny fomba firesahana amin'ny firenena Arabo, tsy maintsy hazavaintsika amin'izy ireo ny politika antsika, kanefa ihany koa isika tsy maintsy mahay miaino ny hafatra tian'izy ireo ambara amintsika. Ny tanjona voalohany hotratrarina dia ny ananganana lista iray mirakitra ny anaran'ireo mpandeha fiaramanidina rehetra, antsoina amin'ny hoe PDR io lista io, ahafahana manara-maso ireo silamo mahery fesika mivezivezy any Eropa. Tetikasa efatra amin'ny taona 2024 izy ity saingy mbola nikaso teo anivon'ny komisiona Europeana noho ny fitandrona ny fahalalahany tsirairay.
tsy afaka nitazona ny fahalalana mivezivezy ato amin'ny faritra Eropa isika raha toa ka ananan'ireo olo-mpanjakana rehetra ny vaovao mikasika ny tsirairay amintsika. Hoivony ady hevitra izay ho ataon'ireo ministra ny aty tany aty Eropa amin'ny fiafaran'ity volanyity io resaka io. Kanefa ihany koa dinihana amin'ny fivorian'ireo filoham-pirenena Eoropeanina ny voalohan'ny volana febroary, fivoriana izay iresahana manokana ny ady atao amin'ny fampiororona. Raha toa ka mivory mikasika ny fiatrehana ny ady amin'ny mpampiororo ny Eropeanina any Bangui Centrafrika olona telo no nisy nakankery ny omaly vehivavy frantsay mpiasa an-tsitrapo any amin'ity firenena ity ny iray amin'izy ireo 17 taona ity renim-pianakaviana ity ny Anti Balaka no tombanana fa naka-ankery ny azy telo ireo. France 24 atrady. Tety an-dalambe no niseho ny tantara. Claudia Christ, platsaka an-tsitrapo frantsay 17 taona sy mpiasa sosialy centrafrikanina iray no nisy nakankeriny teto avaratra atsinanan'ny Bangui. Ny mpamily azy ireo izay olom-piangonana no noafahan'ny olon-dratsy ka mitantara ny zavanitranga. Telo lahy zay ny tao anaty fiara avy namentahiraka tany Damara. Teny an-dalana zay no nisy olona efatra avy amin'ny vondrona Anti Balaka no Kalaknikov nanankananay. Ny iray tamin'ireo olon-dratsy naka ny toerana ka ny rifatra tamina fiara niaraka tamin'ireo mpiasa miisa roa. Niditra tamin'ny tanàna iray tao amin'ny renivohitra ny fiara araka ny fantatra. Toerana itobian'ireo Anti Balaka, milisy kristianina izay manohitra tanteraka ny finoana silamo anatin'ny Seleka. Claudia Christa sy ny namany izay avy nanatanteraka iraka avy any amin'ny 70 kilometatra avaratra Bangui. Ny RCV ka no nitady ny fifampirarahana saingy tapaka izany omaly ariva. Araka ny loharanom-baovao marina dia mbola eo ampelantanan'ireo Anti Balaka izy reto. Ireo akaikin'ny Jeneraly Angilo vao nosamborin'ny mpitandron'ny filaminana ary nomena ny miaramilan'ny firenena mikambana no voalaza fa ambadika. Any Nigeria raikitra ny ady amin'ny Boko Haram tamin'ity andro an'ity dia nivory tany Niamey ny ministra ny raharambahiny sy ny ministra ny foloalinda Nigeriana sy ireo firenena manodidina azy. Melohan'ny isarana andeha ho fitiana amintsika vetivety ireo vokatry ny lalao amin'ny fiadiana antompinakany Afrika amin'ny baolina kitra. Ghana nandraisy an'i Senegal nandraisy an'i Ghana tamin'ny isa 2 no iray. Algérie nandraisy an'i Afrika Atsimo tamin'ny isa 3 no iray. Ny amin'ny fandaram-potoana amin'ity andro ny 20 janoary ity ny lalao voalohany izay efa nisy ny ariva teo dia ny aona ny Côte d'Ivoire sy Guinée ary ny lalao faharoa kosa dia aona ny Mali sy Cameroun ao anatin'ny vondrona D any Malabo avokoa no isiny ireo lalao roa ireo. Zay ihany koa no mamarana ny fiarako taminao tamin'ity alina ity misaotra antsika niaraka taminay hatramin'ny farany rehefa avy eo amin'ny 7 sy 5 ny fotoanantsika manaraka anatin'ny vaovao amin'ny fiteny frantsay. Veloma tompoko.